iverina indray anao hoe tompo tika anao hitandrina ny teninao ao dia tena hoe hitralalina tokoa amin'ny fafantarana anao amin'ny alala famakiako ny tenao fa alohan'izany koa dia amin'ny alalan'ny fanompokanao miaraka amin'ny vahoakanao eto dao iaraka ivavaka tsika aorianan'izantsika dia hiditra amin'ny fidiranan'Andriamanitra. Andriamanitra avy indrindra ianao, tsara indrindra ianao, tsy misy toanao ny Andriamanitra tomponay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrak'izay dia eo ny seza fiandry anao Jehovah Andriamanitra, tsy misy mahozogozona izany ary tsy misy mahavita mifanohitra aminao na hoe mifanandrina aminao, tena hoe tsara indrindra ianao. Tiana ho tsapa ao anatinay ao ramokina ao anatinay izany fahatsaranao izany Andriamanitra. Ary na tsy tsapanay ary nefa izany dia tsy manova ny fahatsaranao sy ny fahalehibiazanao. Dia tena tsy misy azonay hoarina amin'izany tompo. Dia mangataka Jesosy ho anay rehetra eto, tena hoe tafiditra amin'ny fanatrehanao izahay, hoe tafiditra ato anatinay izany fitiavana lalinanao amin'ny fonay, amin'ny sainay, amin'ny herinay rehetra, amin'ny tenanay rehetra, dia tena hoe itianao izay Andriamanitra. Mangataka aminao izay tena hoe loary amin'ny fonay mihitsy izany etaetanao izany, dia tena hoe boka ny hatsaranao eto izay raha teranao izay tompo dia tena hoe amin'ny fitiavana feno anao nanaovanay an'izany. Raha hiaino ny teninao izay dia amin'ny fitiavana feno anao nanaovanay an'izany. Raha iray latabatra aminao izay dia tena hoe amin'ny fitiavana feno anao ianao ilay nafoy ny ainao anay nanaovanay an'izany. Dia ny fitiavanao tompo anao hibaiko anay amin'ny zavatra izay ataonay. Ary ny fitiavanao ianao ilay tianay taloha noaka ihany koa anosika anay itianao tsy amin'ny teny ady fa amin'ny fihetsika, amin'ny fitehaka, amin'ny fanandratana ny tananay, amin'ny asanay, amin'ny fianarana, amin'ny zavatra rehetra izay ataonay mihitsy tompo dia atao vita taratra hoe eo ny fitiavana ianao ihany koa. Saotra Jesosy. Easy if I do last night. So easy, Safa Tesa now. Yes, Safa Tesa now. If I do last night, yes, it's a mina if I do that. So much it that's it to I see you are fine. Yeah, you have seen eyes are falling off. Eyes are finding you and love for this alone. Found and chase and love and power of ocean. Eyes are finding you and love. Eyes are finding you now. You feel so far away now. We look sorry now. Sana kaya
izay velonais vitany famonjena ay sakaizao manomboky izao io fafona ny fasana mandrakizay velonais vitany famonjena ay sakaizao manomboky izao io fafona ny fasana
no tiako resana ao anatin'izay a. Ary ny fiandrianan'Andriamanitra amin'ny famonjena dia vatofantsiky ny fiadanantsika sy ny fifalitsika mandrakizay. Ho azontsika bebe kokoa zany amin'ity maraina ity. Ary raha miala teto isika dia engany mba tsy ho voaelingeliny resadresakitsika rehefa avy eo ny tian'Andriamanitra hatongavana, ny fahazahoana antoka tian'Andriamanitra hipetraka any anatintsika tsiraray avy any. Rehefa miala eto isika ny amin'izany hoe fiandrianan'Andriamanitra amin'ny famonjena atsika tsiraray avy zany. Tiako ho safinoloka ny hafaliana isika miala teto, satria fantatritsika tsara ambaran'ny soratra masina fa Andriamanitra izy tenany no niaviany ny famonjenantsika. Andriamanitra izy tenany no miazona ny famonjenantsika, ary Andriamanitra izy tenany no antony famonjenantsika. Izy any anomem-boninahitra mandrakizay ary ho ankafizitsika mandrakizay. Tiako ery ny filazany John Piper rehefa niezaka namitana ny teolojia réformé izy, araka ny fahitany an'izany hoe teolojia réformé avoakany soratra masina izany, ny fiangonana misy azy, tsy izy fa ny fiangonana misy azy. Dia ozy izy ry zareo name an'ilay izy hoe God is first, na hoe Andriamanitra dia voalohany Andriamanitra. God is supreme, na hoe faratampony Andriamanitra. Ary hoe God is central, na hoe ivony Andriamanitra. Voalohany amin'ny zavatra rehetra Andriamanitra, faratampony amin'ny zavatra rehetra Andriamanitra, ary ivony zavatra rehetra Andriamanitra. Tafiditra ao anatin'izany ny famonjena asy anao. Ary tiako azontsika indrindra ilay hoe supremasia an'Andriamanitra eo amin'ny famonjena atsika tsiraray avy izay. Misy teboka anankiroa sy tapany, ny tapany somary fampahirezana kokoa, fa ny teboka anankiroa no tiako iarahantsika mijery androany. Dia ny voalohany amin'izany dia hoe mahatoa ny sitrapony masina rehetra Andriamanitra. Tsy hoe matoa ny anarany matoa, fa mahatoa na hoe tanteraka, mahatoa ny sitrapony masina rehetra Andriamanitra. Ary ny faharoa dia hoe satria maefa sy mahay ny zavatra rehetra izy, dia midika izay fa manapaka feno amin'ny famonjena ny tsiraray avy izy. Dia te hanasanao ako hamadika ny baibolitsika isika ao amin'ny Isaia 4:7-10, ihany koa ao amin'ny Daniela 4:4-2 izany. Isaia 4:7-10. Dia le izay eo Andriamanitra no tiany ambara eo rehefa jerentsika ny ao ambadiky ny sehatra io ampahatsoratra masina io, izay manambara ny farany hatramin'ny voalohany, ary nanambara hatramin'ny ela izay mbola tsy natao akory. Dia ilay manao hoe ho toa ny fikasako ary hefaiko ny sitrapoko rehetra. Mba amaky kely tsika ny anatin'ny saintsika ny mamaky an'io andiny soratra masina, izay manambara ny farany hatramin'ny voalohany ozy izy, ary manambara hatramin'ny ela izay tsy mbola natao akory. Dia ilay manao hoe ho toa ny fikasako ary hefaiko ny sitrapoko rehetra. Dia ny ao amin'ny Daniela indray dia mbola manamafy an'izany ihany hoe ary ny mponina rehetra ety an-tany atao tsinotsinona. Rehefa jerentsika ny ao ambadiky ny tena contexten'io le phrase anankiray io dia tsy hoe manao tsinotsinona tsika tahaka ny ahoana akory Andriamanitra, fa ohatrany hoe tsy misy dikany isika raha mihoatra ny amin'izany hoe fahalehibiazan'Andriamanitra sy ny fiandrianan'Andriamanitra izany.
ary manao izay sitrapony amin'ireo marobe any an-danitra sy amin'ny mponina ety an-tany, ary tsy misy masaka anazy na manao aminy hoe inona no ataonao. dia ilay hoe manao aminy hoe inona no ataonao dia azontsika dika hoe tsisy afaka ny manontany anazy hoe fa inona izao ataonao izao Andriamanitra. dia tadidy ao ambadiky ny sehitry ny saintsika ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia ilay hoe Andriamanitra, ny fiandrianan'Andriamanitra manoloana ny famonjena atsika tsiraray avy. Raha fitin'ireo andininy anankiroa ireo dia tsy refesy mandidy Andriamanitra amin'izay masaka ao am-pony sy ny masaka ao an-tsainy. Mbola verika any hoe rehefa mieritreritra izany hoe tsy refesy mandidy zany dia zavatra ratsy ny ao tonga ao anatin'ny saintsika, satria betsaka loatra ny fananarotam-pahefana ho an'ny olona izay manam-pahefana. Fa tadidio tsara rovo sakaiza fa Andriamanitra tsara sy mpanao ny tsara, be fitiavana, mpitsara marina, be famindrapo, tsy tia fahotana, be voninahitra, feno fahasoavana no manao izay tiany atao, fa tsy mpanjaka manjakazaka, tia tena, tia voninahitra. Raha ka andresahako teo hoe tsy refesy mandidy amin'izay masaka ao an-tsainy sy ao am-pony Andriamanitra. Ary ambarasoratra masina hoe rehefa miteny izy dia ho toaviny, ary izay zavatra kasainy rehetra tsy maintsy tanterany avokoa. Raha misintona kely isika an'ilay bangitokana ny teneniko teo hoe tsy refesy mandidy amin'izay masaka ao am-pony Andriamanitra, dia azontsika sitomina ihany koa anatin'ireo andin-tsoratra masina anankiroa ireo hoe tsy tratry ny tampoka na ny tsy ampozin'Andriamanitra. Raha ohatra ka tratran'ny tsy ampozin'Andriamanitra dia tsy Andriamanitra izy. Manaisotra ny maha-Andriamanitra azy izay, fa tsy izany izy. Ary tsy Andriamanitra miaina miankina amin'izay tiany olombelona sy manaraka izay fihetsika ataon'ny olombelona, izay setry ny asetry ny olombelona Andriamanitra. Tiako tenena anatin'izay dia amin'ny teny malagasy mazava tsara hoe tsy réactionnaire Andriamanitra. Fa manapaka feno amin'izay tiany izy. Halleloja. Izany hoe manana planina sy zavitra amin'izay hanaovan'izay tiany Andriamanitra ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Ary mbola tsy ary akory, eritreretinareo nge, mbola tsy ary akory izao rehetra izao dia efa fantany hatramin'ny atsipiriany ny fandehany eto amin'ny izao tontolo izao, manomboka ao amin'ny Genesis 1:1 ka hatramin'ny Apokalipsy 2:20. Voafehiny ao anatin'ireo. Ary ihany koa mety mihoatra an'ireo fa fantany avokoa, tsy misy miechappe azy. Tsy misy masakana an'Andriamanitra hamonjy izay tiany, ary tsy misy hanery azy sy hamonjy izay tsy tiany. Hoy isika hoe manavakavaka Andriamanitra dia mbola miverina indray isika ry amin'ilay nitenenin'ny Daniela hoe fa iza isika no hanao hoe inona izao ataonao izao Andriamanitra? Fa ny amin'ny fahendren'ny lalina ary mazava ho azy ny famonjena tsy universel. Azontsika angaman'izay. Tsy hoe ny olona rehetrarehetra izao dia tena hovonjen'Andriamanitra avokoa, ary izany ny zavatra tian'ny olona sasany ampianarina eto amin'izao tontolo izao, hoe voavonjy daholo, mandry am-piadanana daholo. Ny olombelona rehetrarehetra fa tsia. Na tiatsika na tsy tiatsika dia misy an'ireo vonjen'Andriamanitra ary misy ireo tsy vonjen'Andriamanitra. Dia mbola verika ihany ny zavatra nilazaiko tamin'ny herinandro lasa teo hoe miaina amin'ny fanapahan-kevitr'Andriamanitra isan'andro izao tontolo izao, manomboka amin'ny namoronana azy ka hatrany amin'ny mandrakizay. Rehefa mijery ahitantsika taratra kokoa an'izay ilay mahatsirefesy mandidy an'Andriamanitra izay, dia naoka itsika aka ohatra anankiroa amin'ny tantara ao amin'ny Baiboly, ao amin'ny fanombohan'ny tantara mihitsy any amin'ny testamenta taloha amin'ny Genesis 1:1. Dia rehefa nikasa hamonjy an'i Noa Andriamanitra,
rehefa nikasa monjy Noasy sy ny ankony any Andriamanitra dia tanteran'izany, dia to tanteraka izany. Ary inoko fa tanjon'Andriamanitra amin'ny tantarany Noa manokana ny ahitantsika ny fomba n'Andriamanitra rehefa hamonjy sy tsara izy. Tsara tamin'ny rano izy ary tena tsy nisy indra fo. Ary namonjy tamin'ny samby fiara izy. Izay tena hoe famondrapon'Andriamanitra lehibe izany. Teraka damaseva i Noa sa tsy teraka damaseva? Teraka damaseva. Mpanota zany ve i Noa sa tsy mpanota? Mpanota i Noa. Fa nampahitan'Andriamanitra fity ary izay ny anisany zavatra tena tiako marihana kokoa anatin'izay tantaran'ny Noa izay. Rehefa nebetsaka ny taranak'i Adama teto ambonin'ny tany dia niaratsy foana ozy izy andro aman'alina ny fon'ny olona ary ny fahotana mazava ho azy no fosotra ao ambadik'izay. Dia rehefa niaratsy ny fon'ny olona dia vonona ny andringa n'Andriamanitra. Satria Andriamanitra tsy mahazaka fahotana izy dia vonona ny andringana izy. Dia ambaran'ny ten'Andriamanitra amin'ny andininy 7 amin'ny Genesis 3:9 hoe lehilahy marina sady tsy manatsiny teo amin'ny mpiarabelona taminy i Noa. Fa lehilahy tsy marina sady manatsiny noho ny amin'ny fahotana teo anatrehan'Andriamanitra i Noa. Fa ny andininy 9 eo ambony kely eo no anisany tena ataoko hoe fanalahidy ao anatin'io pasazy anankiray io hoe ambaran'ny soratra masina fa nahita fity teo i mason'i Jehova i Noa. Ino ny famaritana ny atao hoe fahasoavana na hoe grâce amin'ny teny malagasy mazava tsara? Faveur immérité, unmerited favor. Raha dika amin'ny teny frantsay mety tsy azokazontsika dia hoe fahitam-pitia izay omen'Andriamanitra izay tsy mendrika amin'izany akory. Zay no zavatra noraisiny Noa na tonga ny Noa vovonjy. Nataon'Andriamanitra nahita fity teo anatrehany i Noa. Ary izay no lalana namonjeny any Noa manokana. Izany hoe na tonga ny Noa vovonjy dia fa mbola fahasoavan'Andriamanitra. Ary hitantsika hoe rehefa nikasa monjy any Noa izy dia vovonjiny i Noa na tamin'ny fomba ahoana na tamin'ny fomba ahoana. Hitantsika fa olona tsy tanteraka i Noa. Rehefa vita ny savodrano dia nanota izy, mamo izy. Fa izay hoe nigokany zany fahitam-pity teo anatrehan'i Jehova izany. Vokatry ny fahitam-pitiana ny fahasoavan'Andriamanitra manokana no nividianany any Noa sy ny ankonany. Fa ny sisa hafa rehetra nataony inona? Naringany avokoa. Ary ny tena izy io fandrianana io no mendrika ny olona rehetra. Anisan'izany Noa fa novidiny tsotro zao satria izay no sitrapony. Dia raha mijery any kotsika ny amin'ny tantaran'ny Jakoba sy Esau ao amin'ny Genesis 5:20. Dia raha ny safidin'olombelona tahaka ny safidin'ny Isaka dia Esau no ohatran'ny hoe mahasarika kokoa. Satria maninona? Lehilahy mahavita mitsakaraka, mahatanty lazonady satria mandeha mihaza zany tsy maintsy mahazaka lazonady ianao any amin'ny fiazana any. Zatra miady amin'ny fiainana. Fa ao amin'ny Malaki 1:2-3 dia ambaran'Andriamanitra mazava be mihitsy fa Andriamanitra tian'i Jakoba fa halan'Andriamanitra Esau. Jakoba ozy izy tiako, Esau halako. Mbola tsy teraka akory izy mirahalahy, eritrereto amin'izany mbola tsy teraka izy mirahalahy dia efa nambaran'Andriamanitra hoe ny zokiny anompo ny zandrany. Ary nambaran'Andriamanitra hoe
Jakoba alako, Jakoba tiako, Esau alako. Dia mbola miverina ihany le fanontaniana anatsika hoe manavakavaka zany eo Andriamanitra eo. Fa maninona ry Andriamanitra manao an'izany? Dia miverina le tenenin'i Daniela hoana fa izy tsika no hiteny amin'Andriamanitra hoe inona izao ataonao izao ry Andriamanitra. Ary izay tokoa no tanteraka teo amin'ny fiainany Jakoba sy Esau. Mbola afaka miresaka lavitra lalinalina kokoa noho izy. Fa le hala eto any sao dia mieritreritra hoe fankalana ohatry ny fankalantsika olombelona. Fa ilay tiana dia hoe ohatry hoe ao amin'ny Jakoba no safidiako hitohizan'ilay lignée avy ary amin'ny Abrahama makary amin'ny Jesosy Kristy. Fahitantsika ny Esau fa tsy olona nahantra tahaka ny ahoana, na ratsy tahaka ny ahoana, na nitatahaka an'izany. Fa ilay safidin'Andriamanitra hitohizan'ny lignée izay nampanantenana hatrany amin'ny Genesis toko voalohany hoe izy tarana behivavy anaikitra anitsaka ny lohany menarana, hokekerin'ny menarana ny omba lahatongany. Raha tsy fantatritsika izany teny frantsay zany dia eto amin'ny kitrokelo zany na eo amin'ny tongotra zany. Ary izy anitsaka ny lohany menarana, andresiny ny fahavalo hatrany amin'izay nefa nisy fampanantenana verina tao amin'ny Abrahama. Hoy izy Andriamanitra tamin'ny Abrahama hoe isy amitaranaka ho fitahiana ny firenena rehetra. Efa fantatsika izany fa Jesosy Kristy. Izany hoe ilay Jakoba tiako, Esau alako teo dia hoe Jakoba no safidiako handehanan'ilay lignée na ilay hoe isin'ny razamben'i Jesosy Kristy izany. Manome ohatra amintsika ireny tantara maro samihafa ao amin'ny Baiboly ireny. Ny amin'ny fomban'Andriamanitra amin'ny famonjen'ny olona sy ny safidiny. Fantany loatra isika. Ary rehefa mijery ny fandraisaka teo ny momba ny hafa, mijery antsika ny Jakoba manokana. Jakoba neka tena olona tena fatsory. Tsy tia mivadiko moa ty teny ity fa voatenika any angamany. Fatritran'olona. Fetsy ratsy. Ary rehefa avy eo tena sendra nahay azy kokoa izy. Dia tsy izy zany fa Labana. Ary nataony Labana nahita tsara mihitsy, kaikaika tsara mihitsy. Fa tena henjana be ne fa ozy izy Andriamanitra hoe safidiko io. Ary mampanjaka ny safidiko amin'izay tiako. Dia zahako miteny an'izao foana hoe ngamba ny anisany anovan'Andriamanitra indray mpimaso ny olona tsiraray avy alohan'ny akarano any an-danitra, dia misy olona izay mety tsy tiantsika mihitsy fa ozy izy Andriamanitra hoe safidiko io. Dia omen'Andriamanitra fo vaovao, saina vaovao mahazaka an'izay tsika tsiraray avy. Dia hovana indray mpimaso isika aloha. Fa izay ilay izy na dia teo arany hoe nanambady firy Jakoba? Anakefatra. Fa ozy izy Andriamanitra hoe safidiko io. Zany akory tsy manamarina ny fanambadiana mihoatra ny anankiray sao dia eo tsika ny hoe ny Baiboly zany manamarina zany. Fahalavony zany ary fahotany zany izay mihitsy ara ny zavatra resahako eto hoe mpanoty izy, manamafy an'izay hoe mpanoty izy. Fa safidin'Andriamanitra tsotro zao izy. Dia iza moa isika nanao question hoe inona izao ataonao izao Andriamanitra? Fa manaiky an'izay isika. Fantany loatra ahako, fantany loatra ny tsy fahampiako, fantany loatra ny fahalemeko, ny fahotako, hatramin'ny fahotako amin'ny ho avy azy. Fa rehefa ny safidy ahy izy, rehefa ny safidy ianao izy, dia safidy ny mandrakizay ianao. Mbola iresaka ahako moa rehefa avy eo hoe ilay safidiny tsy niankina taminao akory, tsisy hidiranao akory, fa safidim-polo. Izay ilay fiandrianan'Andriamanitra eo amin'ny famonjena ny olona tsiraray avy. Malgré ny zavatra tsy araka ny sitrapony amin'ny fiainako, dia mbola nifidy ahy izy. Ohatran'izany koa ianao ka. Ohatran'izany koa ianao. Ianao iny mahay manafina be fotsiny. Sahoaba. Ny sasany no tratra, fa ianao mahay tsara.
zasy ianao io fa zay nefa le izy rehefa safidin'Andriamanitra tika dia safidiny ary tsy miova amin'izany izy. Nampahitany fity isika zay le grâce tena faveur immérité tsy mendrika atsika akory nampahitany fity zahako ary ny setran'izay dia miaina ny fiainako azy ary manome voninahitra azy ary zay ny tanjoko isan'andro ary raha sendrany manota ako dia mahala elo lehibe ho anahako izany fahotana izany ary ifonako ibebako eo anatrehan'Andriamanitra. Asehon'Andriamanitra ombenombenany keo amin'ny teniny fa sitrapony ny anana olona ho azy feno ary izy ho Andriamanitra ireo olona ireo feno. Fonamaky an'izay mihitsy iralatsito teo tamin'ny Jeremia 9:7. Ary io frazy io nanisany frazy be verina be imbe dia be indrindra ao amin'ny Baiboly le hoe izaho ho Andriamanina ary izy ireo oloko. Afaka manome référence be dia be atsika Genesis 17:8, Exodus 6:7, 29:45, Leviticus 26:45, Ézéchiel 34:24, Ézéchiel 37:27, Jérémie 7:23, 30:22, 31:33, Zacharia 8:8, Hébreu 8:10, Apocalypse vao nivakitsika vao tsela 21:3 sy ny sisa sy ny sisa. Miverimberina foana zay hoe anana olona ho ahy zahako ho Andriamanina ary ny famonjena ny olona ho azy manokana no fanombohan'izay tantarany zao tontolo zao miaraka amin'Andriamanitra tsy manam-pataperana izay ny famonjena sy ny famonjena anao. Zay ilay tanteraka an'io fikasan'ilay teny miverimberina io izany dia tsy inona fa ny famonjena ary ao anatin'izay famonjena zay dia tsy refesy mandidy izy na hoe tena manjaka feno amin'izay safidiny, mampanjaka ny safidiny ary zay fikasany tsy maintsy to ao anatin'izany rehetrarehetra zany. Dia donc isika amin'ny teboka faharoa tiako entina ao amin'ny Efesiana 1:9 ka hatramin'ny fahasivy isika satria mahery fa ny zavatra rehetra Andriamanitra dia manapaka feno amin'ny famonjenany tsiraray avy izy. Satria mahay ny zavatra rehetra Andriamanitra dia manapaka feno amin'ny famonjenany tsiraray avy izy. Nongevaka itsika dia rehefa mamaky ianao dia tena mino fa anatin'ny famakiana ara dia efa misy zavatra pitan'Andriamanitra amintsika tsiraray avy. Isaorana ny Andriamanitra rainy Jesosy tompontsika izay nitahantsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitahim-panahy rehetra ny an-danitra araka ny fidianana antsika tao aminy fony tsy mbola ary ny fanorenana an'izao tontolo zao. Mbola tsy ary kory ny fanorenana an'izao tontolo zao dia nividy atsika tao aminy izy mba ho masina sady tsy misy tsiny eo anatrehany isika rehefa notendreny raha teo en avance ny dikan'io raha teo io amin'ny fitiavana isika mba ho azy amin'ny fananganana anaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy araka izay ankasitrahany fony ho fiderana ny voninahitra ny fahasoavana izay nanaovana antsika mamaim-pona manasoavana antsika mamaim-pona ao amin'ny malala. Izy no nanantsika fanavotana amin'ny rano dia ny famelana ny fahadisoantsika araka ny haren'ny fahasoavany tahaka ny nataony tamin'ny Noa, tahaka ny nataony tamin'ny Jakoba, izay nataony beo atsika tamin'ny fahendrena sy ny fisainana rehetra rehefa nampafantariny ny zava miafina ny amin'ny sitrapony isika araka ny safidiny izay nokasainy tenany. Betsaka tsy tambo isaina rehefa manana zay mahalalana zay hoe fomba fijery réformé zay tsika dia tena tsy tambo isaina mihitsy ny soratra masina milaza ny fiandrianan'Andriamanitra amin'ny famonjenantsika fa io anankiray io anisany tena hoe mampiharihary azany fiandrianan'Andriamanitra eo amin'ny famonjenantsika zany.
mbola verikany every hoe tsy mbola nanamboatra izao tontolo izao Andriamanitra dia efa nanana daty, nanana toerana, nanana olona ampiasany hitory aminao, nanana olona tao an-tsainy. Dia tsy iza fa ianao raha ohatra ka nandray ianao hoe ilavolefina manoloana ny fitiavany. Misy Andriamanitra tahaka an'izany ve? Izay ambarany soratra masina eto. Zany ka Andriamanitra raha lasa anabavy. Ary hitantsika eo anatin'ity andalana ity avokoa na ny omniscience n'Andriamanitra, na ny omnipotence n'Andriamanitra, zany hoe amin'Andriamanitra mahalala ny zavatra rehetra azy sy amin'ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra azy. Misy teboka anankitelo ity tiako tsoahantsika ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia izao: efa navita ny safidy ny Andriamanitra, ary mialohan'ny fanorenana an'izao tontolo izao dia efa nanana anarana izy, nanana toerana izy. Fantany tsara mihitsy hoe avril 2005 hamonjy anitojona tenaina Tsidila Somarino Zakatina ary Malala. Izay ny anarako feno, izay mahay an'izay mahazo cadeau ankoatra ny vadiko. Hoe tena ary any fieferana tamin'izany, tsy fierenana fa fieferana. Efa nanana an'izay toerana izay, nanana an'izay fotoana izay izy mialohan'ny fanorenana an'izao tontolo izao. Nanana an'izany rehetrarehetra izany, efa navita ny safidy ny Andriamanitra. Ary rehefa mijery dia io andalan-tsoratra masina io ny akabeazan'ny enti-milaza ao dia amin'ny filaza efa lasa avokoa hoe nitahantsika tao amin'ny Kristy, nividianana antsika tao aminy fony mbola tsy ary ny fanorenana an'izao tontolo izao, notendreny raha teo amin'ny fitiavana isika, dieny mielo. Zany ilay Andriamanitra izay manavitra antsika. Fa izao nefany anjarantsika no mahafantatra hoe iza ve efa nandray azy, rehefa nifidiny ve andray namaly azy tsara ve zahako. Izao ihany koa tsy nampahalalany an'izay safidiny izay isika, ka tsy afaka mandeha tsika eny amin'ny eny an-dalana hoe tinga mamety ilay tsy safidin'Andriamanitra, tinga manoatra ny safidin'Andriamanitra, ty tena tsy hitako. Tsy afaka ny anao an'izany sika, Andriamanitra izy tena ndreny. Ka noho izany tokony tsy maintsy mizara ny filazantsara amin'ny olona rehetra, amin'ny sokajin'olona rehetra, na manan-karena io, na mahantra, na atonontonony, na fotsy io, na mainty, na eo ampovoaniny eo. Na avariananina ry, na avariananina ry, tsy maintsy zarantsika ny filazantsara, satria miara-miasa amin'Andriamanitra sika atonga ny olona izay efa nofidiny ho tafiditra ao anatin'izay sehatry ny fiarahana aminazy izay. Ary tsy tokony ho kivy ihany koa isika amin'ny zara raha mbola tarihiny fanahy masina izara amin'ny olona izay ataony mavesatra ao anatin'ny fotsika. Sady zany misy isika mety efa aman-taona ny maro nizara tamin'ny ray aman-dreny, nizara tamin'ny zoky, nizara tamin'ny zandry, nizara tamin'ny namana, fa voailika foana isika. Fa raha mbola omena Andriamanitra fo ianao, indraindray ianao tokony ianao anitsana vovoka, rehefa teren'ny tompo hoe tokony manitsana vovoka dia ndana manitsana vovoka. Fa raha ohatra izy ny tompo hoe ndana mbola na misy olona tena hoe eo ambava ahoana ny fahafatesana, zay vao nandray an'izay zay vao tonga izay ilay hoe fandraisan'ny fifidianan'Andriamanitra izay. Ary zao ihany koa mbola mampahery antsika eo anatin'izay rehetrarehetra izay hoe tsy hanao irery anefa no ampiasan'Andriamanitra ho amin'ny famonjena ny olona izay tiany ho vonjena. Fa misy amintsika nataony ho mpikarakara tany fotsiny, ny tany mpanahan'ny olona anankiray, ary ny sasany amintsika nataony ho mpamafy, ny sasany amintsika nataony ho mpanondraka, fa izy no mampaniry an'io voio ary mampisy fanantenana be izany. Araka ny Korintiana 1:7-9 ka hatramin'ny 7.
tsy atsika ny fotoana, tsy atsika ny toerana, fa azy zany rehetrarehetra zany. Dia rehefa sendra atsika ny olona izay efa nividian'Andriamanitra dia efa mety misy voa mipetraka any, dia aza kivy ianao hoe izy efa nizarako ny filazantsara fa tsy namaly, fa mety dia mpanomana toerana fotsiny anjaranao, fa mety anjaran'ny hafa indray no mampitsiry ny voa ao anatin'izany rehetrarehetra zany. Zany ny fiasan'Andriamanitra ary ny fiandrianany eo anatin'ny famonjena atsika tsiraray avy. Tsy miankina amiko ny safidiny fa azo manokana. Aleloia. So ihany fa tsy misy olona iakinan'ny safidin'Andriamanitra ny amin'ny famonjena atsika. Fa raha ohatra ka misy olona anankiray olona mpanota dia zay titiany eny fotsiny. Tsy miankina amintsika fa miankina aminy. Rehefa mijery an'io andalan-tsoratra masina io dia izy daholo no manao ny action rehetrarehetra, ny fidianany, namerenany, inona daholo reny, nanamasinany, notendreny, nanasoavany. Zany hoe izy daholo no manao ny action rehetrarehetra ao anatin'ny famonjenantsika. Dia miverina sy mifantoka feno any amin'Andriamanitra ny voninahitra ao amin'ny famonjenanao, raha izy feno no tompo-tsafidy amin'ny famonjenanao. Dia aza mangalatra ny voninahiny ihany koa ary tsy mahavonjy antsika izany raha ny tena izy. Hoe satria zahako le efa nanao an'izao iny ngamba dia mahatonga zahako izay natonga an'Andriamanitra ny fidy anahy. Non, safidy ny tsotro izao fotsiny tsika. Tena anjarantsika mifaly ao anatin'ny zany safidiny zany. Tsy anareo izy no nifidy fa izany no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa ary mba haretany vokatrareo, mba homeny ray anareo zay rehetra angatahanareo amin'ny anarako na inona na inona. Tsaona fa 5 andininy fa 9. Fahatelo farany ao anatin'izay le teboka faharoa izay. Voalohany hoe efa navita ny safidin'Andriamanitra, ny faharoa dia hoe tsy miankina amiko ny safidiny fa azo manokana. Fahatelo dia hoe fahamarinana asalotra na atafy fa tsy azo avy amin'ny ezaka natolony atsika. Izay no ilayntsika raha ny tena izy, satria raha ny fahamarinantsika dia miosombovoka maloto vorodamba miosondray eo anatrehan'Andriamanitra, ary le raha ampiasan'ny soratra masina dia tena raha maharikoriko fa tsy hoe raha miosondraha fotsiny. Raha ohatra ka ny fahamarinanao ny anteheranao, fa izay fahamarinana asalotra atsika, atafy atsika izay no tena mahamonjy atsika avy amin'i Jesosy Kristy, ilay fahamarinan'i Jesosy Kristy. I Adama nanota na raiky tapisaka ny fahotana tamintsika, ka lasa tsisy marina dia ray akory azy isika, araka ny Romanina 7. Fa Jesosy maty teo amin'ny hazo fijaliana dia notrohino amin'ny tenany ny fahotako ary nosalorany ahy ny fahamarinana rehefa nino azy ary zay no any mamonjy atsika. Izay mbola Andriamanitra ihany no manasalotra aminao hoe manafy atsika an'izany fahamarinana izany, ary zany dia miteraka fankafizatsika lalina bebe kokoa an'Andriamanitra zany zany rehefa tena inontsika zany ary rehefa iainantsika. Dia ny farany dia hoe teboka farany, le fahatelo farany ty moa le tapany fa tsy tena teboka feno, dia hoe fiderana no vokatry ny fifidianana. Fiderana no vokatry ny fifidianana izany. Ny fanontaniana dia tsy hoe nahoana no tsy avotan'Andriamanitra daholo ny olona rehetra, fa ny fanontaniana dia hoe fa maninona ry ano ny safidiany kanefa mitovy amin'ny hafa ihany. Ary soa ihany fa izy Andriamanitra, ary soa ihany fa izany Andriamanitra, soa ihany fa mbola mamindra fo sy mamonjy olona izy, fa raha ny tena izy ne tsy tokony hanao an'izany akory izy. Ary soa ihany fa niara-ny fiandrianany amin'ny famonjena ay aho. Soa ihany fa niara-ny fiandrianany tamin'ny famonjenanao ianao. Mampandohalika zany raha lasa anabavy, mampite-hitsaoka mandrakizay zany, ary zany ny antony mahatonga antsika amin'ny mandrakizay dia mbola hideran'Andriamanitra noho izay hoe fa inona moa iza, fa inona moa izay iza, inona moa izay tsara ty aminahako kanefa nosafidianao ihany ahako.
fantatrao ny fahalavoky rehetra fa mbola nofidianao hatrany ako. Ary tsy toaina zany safidin'Andriamanitra zany, tsy afaka sakanan'izy zany, fa mbola mbarany soratra masina araka ny novakitsika tany am-boalohany hoe rehefa mikasa izy dia tsy maintsy to izany. Matoa ianao nataony eo amin'ity toerana ity androany, no iaraka hitsangana isika. Nasainy naheno an'izany afatra zany ianao androany, dia fanambarana ny fitiavany izany, fanambarana ny mety ho safidiny aminao manokana izany. Aza mieritreritra ndray ihany hoe fa manina Andriamanitra no tsy mamonjy indray ihany, fa ianao raha ohatra ka efa nofidian'Andriamanitra no miravo, raha ohatra ka mbola tsy niaina, tsy nandray an'izay fisafidianan'Andriamanitra izay, androany afaka anio fotoana tsisy asakana anao tsy hovonjen'Andriamanitra, ny lasanao tsy afaka nisakana anao, tsy hisakana an'Andriamanitra amonjena anao, ary ny fahafantarany ho aviny eo ihany koa tsy hisakana anazy tsy hamonjy anao. Ary tia nisitraka izany fahitapity tsy mendrika anao zany ianao, ary atolony ianao mamaim-pony zany, ho reseny lahatra ny ianao androany, dia raiso ny tanany mitsotra hamonjy ianao hiala amin'ny fatorany fahotana, ary miaina fiainam-pibebahana miaraka aminy avy eo. Raha efa nandray izany fanomezana izany ianao, fanomezana tsy mendrika anao akory, fanomena anao mamaim-pony, dia rao izy, ankalazao ny famondrapony sy ny fahasoavany, ankalazao zany fiandrianan'Andriamanitra tamin'ny amonjena anao zany. Iaraka hivavaka isika. Dia rainay ianao Andriamanitra noho ny fifidiananao anay, ny ankabeazana eto reto dia efa mahalala zany hoe nofidianao mialohan'ny fanorenana an'izao tontolo izao izay, ary tsy toaina izany fifidiananao zany Andriamanitra, fa na teo ara-ny tsy fahampianay, na teo ara-ny tsy fahataterahanay, dia tena hoe napetraka ao nofidianao izay, ary tsy nofidianao fotsiny fa mbola no hamasinanao izay Andriamanitra, miara-miasa aminay amin'ny fanamasinana anay ianao, dia hideranay ianao zany. Ndao tsika rehetrarehetra izay efa nofidian'Andriamanitra samy hidera ny amin'izany fifidianana ianao zany, isaora izy, dia rao izy.